Eo amin'ny tontolon'ny politika kosa indray, erintaona mieloha ny anatanterahana ny fifidianana ho filoham-pirenena izay ho tanterahana amin'ny taona 8 sy 10 dia efa miomana amin'ny fehitrehana izany sahady ireo atoko mpanohitra. Hitambatra ho iray ireo mpanohitra ka hanolotra kandida iray efa miandany izany hevitra izany ny antoko Freedom sy ny antoko Mapara. Anisany antsona ataon'ny antoko Freedom ny alorany mpanohitra kandida tokana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 8 sy 10. Ny vondrona politika Mapara dia efa nilaza fa manohana io hevitra io, araka nambarany Christine Razana Maso. Raha izay mafara ianao ka raha ho fandresena azo antoko, tsy misy sahana amin'ny fivondronana hoe mivondrona, satria rehefa mitovy fijery, mitovy fiteny, même langage, même vision, même objectif, de tsitanay tsitany Mapara izay tsy anekenany hoe tsy ironany amin'izany atao hoe kandida tokana izany. Mbola fantaniana mipetraka ny mety hatanteraka ny fiarahan'ny mpanohitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 8 sy 10. Hatreto ihany koa dia mbola tsy mipetraka eo anivon'ny antemera-pirenena ny filoha lefitra fahafito avy amin'ny mpanohitra.